He! Hitanao ny sinareo agnatin'ny tsako agny iny? Ha? Agnareo ve? Mba olo samy manjary reny agnareo reny. Soa satria io ilay efa course tena hitanà. Amizay de ho hangalasa ny sac koa. Ah, ko raha dia na sac hatoa aby ty sac sy. Aza riorio ny raha tokony ho tarominao. Ny sac ro hatoa hatoa ia ny ako ia ny angadiko ia. Ao aminao ao zay efa nateriko ao. Igny ro angady nampindramiko anareo ny siniba sahala amin'igny. Sa izany manko aby fa sady tao andragno aho dia nisy nindragna ny angady dia tahaka igny ny raha sy nipody avy agny. Angaha ny olona nindragna ny angady ro tokony hifagnatogna anao fa tsy angaha nangalaka anazy taminah? Aza manao kisahisaigna salamo ty rangaha fa mahafandry zao sao sao hilefa anah koa agnao. Fa ny ao fa ho soloako ny angadinao rehefa mahavoka aho dia mividy vaovao omeko anao. Zay vao satria hangalatra ny sac koa. Hay aba ro asakeko an'izay e ia. Marina. Tena ho soloako ny angadinao. Izao dia izao dia tonga dia soloa. Fa ny ahy hono raha vana mba saika hindragna raha hafa koa. Ny raha nindraminao raha fa igny najoanako vao nindragna raha hafa ina koa. An? Misy raha hafa vao natiako hindramina ao aminao ao. Ireo vita ny riorio le tamboho aby io ko ny mahita ny raha aminah ko hoe hindragna hindragna. Tsy de hindraminao koa ny vadiko hoe hindramiko ny vadinao de tsy mahavokatra soloako. An? Ko raha soloako aby zao resakao zao. Ka soloako ny raha ataonao. An! Tena mifona aby aho. Ao fa tena ho soloako ny angadinao marina. Handeha hagnasena aho zao dia ho hividy vaovao homena anao. Marina, tena ataoko lava lela soa, tahaka ny nomenao ahy igny. Tsara io lavan'ny lelanao. Marina, tena ataoko lava lela soa. Mandehana, soloina angamba. Eh, ho hagnasena aho zao dia zao dia hividy vaovao homena anao. Zay aby.